Eo amin'ny vaovao sosialy kosa indray dia tonga nizara fanomezana sy fitsikiana ny ivon-toerana mitaiza zaza kamboty Coloris Ma Vie sy ny sekolin'ny Marena eto Madagasikara etsy Ambohipo ny orinasa Webhelp izay notarihan'ny tale jeneraliny tamin'ity androany ity. Ankoatra ny efa fanampiana goavana entin'izy ireo amin'ny fitaizana zaza kamboty dia nizara entana ilaina andavanandro ihany koa izy ireo. Jemima Radaniela sy Mamy Rasoanaivo. Vary, menaka, siramamy, chocolat, ireo no nozarain'ny vondrona Webhelp ny ivon-toerana mitaiza zaza kamboty etsy amin'ny Coloris Ma Vie Ankadilalana androany. Ivon-toerana izay mitaiza ireo kamboty izay ahitana zaza iray taona hatramin'ny 24 taona. Fanomezana entina hiarabana ireo ankizy nahatratra ny taona vaovao moa ity fanomezana nomen'izy ireo androany ity. Efa niara-niasa tamin'ny orphelinat Coloris Ma Vie foana izay hatramin'izay, fa tamin'ity izany izay hoe hanao don ho an'ny ho fanampiana an-dry zareo resaka hoe tokony hanina madinidinika, hoe vary, menaka sy ohatr'izany. Dia tamin'ny Krismasy teo moa izahay nanatitra kilalao an-dry zareo ho an'ny ankizy kely tsirairay avy. Dia tena hoe mahatonga anay hoe manao an'izay hetsika izay amin'ireny hoe responsable socialement on va dire, anatin'ilay hoe politika Webhelp mihitsy ilay izy. Fa ankoatra ny fanomezana ataon'izy ireo isaky ny fety dia isan'ny miantoka ny saram-pianaran'ireo ankizy kamboty ao amin'ity ivon-toerana ity tao anatin'ny 3 taona izay ny Webhelp. On continue aujourd'hui, nous, à accompagner Coloris Ma Vie. Comme j'expliquais tout à l'heure, ça fait maintenant 3 ans que nous, on s'occupe de prendre en charge tout ce qui est frais de scolarité pour tous les enfants de Coloris Ma Vie. Et également, à partir du moment où ils sont en âge de pouvoir travailler, voir si nous, on peut leur offrir un métier chez nous, chez Webhelp, ou les aider par nos relations à pouvoir les mettre en relation avec d'autres personnes pour qu'ils puissent trouver du travail. Fa tsy adinon'ny Webhelp ihany koa no nanatitra fanomezana ho an'ny akanin'ny Marena eto Madagasikara etsy Ambohipo. Zava-dehibe hoy ny talen'ity orinasa ity ny fisian'ireo ivon-toerana ireo manampy ireo zaza manana fahasembanana hitoviany amin'ireo ankizy rehetra. Miisa 43 ireo zaza manaraka fianarana eto amin'ity ivon-toerana ity. Ny ankizy eto amin'ny sekolin'ny Marena Madagasikara dia miisa 43 izy amin'izao. Misy kely indrindra dia misy ny lehibehibe eo amin'ny 6 taona hatramin'ny 18 taona. Ny ataonay dia mianatra ohatran'ny ankizy rehetrarehetra. Mianatra misy 11e, 12e, 11e hatramin'ny classe de 7e. Dia misy ihany koa ny klasy teknika izay manao ny asa tanana. Marihina fa ny vondrona Webhelp dia manana site miisa 80 manerana ny firenena 25 ary efa 4 taona izao no nisian'ity sampana ity eto Madagasikara. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompoko sy tompokovavy no manakatona ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra MATV tamin'ity alina ity. Isaorana isika tany an-tokantrano tany nahatranjery hatramin'ny farany. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.